klasy ito mivavy dia irosotsika amin'ny fandraisana vahiny misesy amin'ny ty atoandro ity satria amarokevitra moano andrasantsika ao anati'ny fandraisana vahiny atoandro eto amin'ny radio aniva diaaadmytyatolo nyrehetra ny ay amin'ny antoko ti no rastsika amin'zao atoandro zao andrmato mamyrahabe niria sloavimbahoakany madagasikara voavid tamydistri nambodratrimoa Uh, avy amin'ny entoko tiako madagasikara no ivahiny voalohany aorinan'izay uh, zan nicolar andrina solo solomavimbaoaka ny madagasikara voafidy uh, tany betrokaianko avy uh, amin'ny uh, mapara uh, deu uh, miarabanao aloha andri ma to solomavimbahoaka miivahiny sambany eto ami'ny radio antsifa ambany tokoa miarabany kipnradioasiva rehetra miaraba ko nmpanaraka fandarany patrika raha kotony iriana no misana lafin'ny teknika io ankeo ny namana tahiry minyjatovo no ely raindrina tenaina tokola sy hitongo vavy manasanao ampalajana ary iaraka ao anatin'ny dinidinika ifanaovana amin'ny vahintsika andri mato solomavambahoaka saka manodidina ny resaka volavolanydalàna zay nyolaniana teny amin'ny anyteny mera pirenena lalàna fezoro mahakasika ny fividianana kapobe ny fividianana filo pirene na ary ny fi fitsapa-kevi uh, bahoaka no anton'ny resaka amin'izao fotoana izao andria matosolomavymbahoaka inona marina la mampiady hevitra nareo ao anatiny olalàny ioptr ny ataomampiadyevitra moa zany de ts hikevitra azavabe zay eozanyny fon an'la lalàna zavatra volaza ao anatiny lalàna naktelomononrsahany eto hoy ianao teo hoe ny mikasika ny référendom sy apiko hoe no momba ny régime général des élections de ny faharoa ny kasika am fivitianana filoa pirenena fa telo mikasika am'y fividianana hosolombavam-bahoaka reo izy telo tany amin'ny votooatiny reo lalàna feizory reo zany de fa betsaka ny zavatra ataoko hoe tsy mampitovy hevitra ary vokatry le izy a na tonga anirenyle amendement naavo ka vitanny vaomiera teo anivony te ateny mierampirenena ireny misy andininy <inaudible> fito am' valopolo iz zay raha tsy diso a no ninovaina nasianareo fanovana atao anatin'ny vaomièra andin'ny fito amby valopolo a tamin'ny uh, lalàna lalàna anakiray aloha misy andinny fofito uh, dimapolo siron-jato latsaka kely mm -hmm.

raha no tena marina teo eo am'y dimapolo teo no tena amendement am reo fito amy valopolo reo ny amendement moa zany de nyfa nasimpanivana e nasimpanivana le endrika nanysonny gouvernemente azy de teo eo am dimampolo te o eo a ny tena nasimpani vana sy nofoanana zany hoe misy misy article atao anatin'le volavolan-dalàna narosiny gouvernementa izay no foanana fa anisan'ny ny foanana ny foanan'ny voomiera atao anatin' reo a ilay artikle m'laza hoe -hmm. ilay filazana hoe amn'y fiodinana faharoa ami'y fifidianana filoa pyrenena dia na bulletin unique na ampiasaina na bulletin individuel bulletin de vote io zany kanefa any alohaloa zany de ma voalaza fa ny fiodinana voalohany a de hoe bulletin unique foana ihany no ampiasaina izahay ata o anatin'ny commission de nahita hoe mizavatra tsy hafahafa tsy manaraka lojika na eritreritra olona tsy tsy mandignika lavitra ko rahra de mahita hoe nahoaona moa anatiny afifidianana anankiray no ho atao hoe bulletin unique ny fiodinana voalohany a de bulletin de afaka manao bulletin individuel amin'ny fiodinana faharoa tsy efa vonona ve le bulletin anakiroa alohan'ny filatsahako ovidiana raha zay ny fandehany kanefa ny olana de zao na le fotona materiel fotsiny aza de efa tsy ampy satria tsy maintsy fantatra aloha hoe iza le pifaninana atr iktsy efa ao natiny ve zay hoe ao natin'le coution hoe fa atota ameloa daholony bulletin ro ho an'ny candidat rehetra ho iaoan'ny kandidat rehetra zay hitana ihany ko fa mbola ataoko miy tean'ny français ridiculle satria nkandida anakiroa ihany angeeny iatrika le fiviofiodinana faharo e ary rehefa fantatra reo zay zany reo vo iomana izakazaka anao bulletin individuel zay vao anaparitaka azy e rahannymadagasikara marina hoe tokony ho andraikitra insenima anaparitaka azy kanefa aminay a efa misy fiahiahinao hoe na seni na seni manaparitaka azy a sarotra ny manaparitaka an'zany e rahan madagasikara ao anatin'nyy fotoana foy fotoana foyazay nge tsy resaka fotoana tokoa ve mahatonga an'io hoe aleo o manina hoe ity misy bulletin unique ho an'ny candidat rehetrarehetra ty misy bulletin individuell ho an'ny candidat rehetrarehetra ka zay tafita amny fidonana faharoa de efa vonony reto bulletin reto a efa voazarany am'n bureau de vote tany am'ny fiodinana voalohany ka ho anatin'la volavolan-dalàna ngeh ny any am'ny dingana voalohany zany oe fiodinana voalohany tsy maintsy bulletin unique zay ny vola zany satria tratra amin fempotoana tsy resaka fempotona tsoa fa zay mihitsy novoalaza ao anatin'le ny volavolan-dalàna ary zay ny mahagaga ao anatin'le izy hoe nahoana ny terena tsy maintsy ho bulletin unique am'y fiodinana voalohany de nefa omena safidy tsy hoe safidy moa zany e fa misy fahafahana mana- mampiasa bulletin individuell am'y fiodinana faharoa fa mety ho tratra tokoa ve raha ny lojika fotsiny andre matosony mavamoakany hoe andeho atao bulletin unique ihany keo ny fiodinana faharoa am'le fempotoana foy de foy anisy antony ianaki roa lehibe farafa keliny ny antona tonga nay a tonga de namafa fotsiny an'le option hoe bulletin individuelle voalohany a eo le resaka fotoana arak'izay lazaino zay satria ao anatiny volavolan-dalàna feizoro io ihany keo dia manery ankolaka ny fifidianana ho vita alohan'ny vi5 janvier 2e019 ankolaka ho ia a tsytsy mipohitre o zany soratry zany zay no nahatonga an'le hoe zay hono ozany mpanolotra n'leaninany hoe hono satria zay no lazain'le mpanolotra n'le le volavolandalàna teo anivonay anteny mirampirenenygouvernemente zany govenemente io te- tekhnicienny gouvernemente zay no nahatonga ho izy ireo zay no nahatonga an'lay faharetan'ny propagande am'y fiodinana faha ro fitoandro fotsiny u de zany hoe tereny zay fotona izay ny retraretra raha araky ny filazany zareo de araky ny voalazanao ato hoe voamaikaa tsy mapety an'le le fanatanterahana an'le bulletin individuel atya anatin'ny fiodinana faharoa ny anton'ny faharoa de tsotra fotsiny a tsy yertreretanay hoe tsy mety nianovana bulletin individuele de tsodra fotsiny efa firosoana mankany amina fanavozana nydirina tamina bulletin uniqe fa tena mahomo natokkave fampiasana bulletin tokan' andrematosolymaaboaka nefa tsy ampiasain ny olona mampiriskue atsika ami'izy io ayndefanany hoatmoa zany de tsy mbola afaka miala m'taratasy sy ny zavatra materiel n fivitianana mbola tsy afaka mampiasa teknôlojia vaovaontsika sy ny sisa sny sisa misy mampety nyy bulletin tokana fa misy maharatsy azy fa araky ny saika hoteneniko teo hoe efa nyrosona akany amny bulletin tokany ntsika izay naharesi lahatra tamin'ny fotoana ana nymbo anazy hoe mampiena ny fahafahanammafisinny osoka sansissensisa de zay no nahatonga anay hoe efa nyrosonakany isika sy tokony emotra hitsony iverina makany amny buletin individuel fa ono ndre matoo siny mavamaoaka ity zavatra mampiadyevitra nareo ty efamba nisy hoe taminareo nampafantatra amin'ny antsipiren an'io hoan vaoaka hoe reto maro na zavatra tsy mety ao anatiny sa le vahoaka manaraka anareo de tena mandeha fa hoany fa hoany fotsiny tokoa hoe manaraka zay hoe tsy mety io nefa rehefa anontanina izy tsy fantany hoe inona le tsy metoamboka tonga teo ampilatana anay teny anivon'ny asam-bomiera io reo volavolan-dalàna ireo a vitany asany ny asam-bomiera defa nanao filazana zy fanitnana tami'yendrimaro amia zay iantefa hoanny vahoaka milaza ny zavamisy hitanay eo anatile izy aryefa tsyinjonaya tamzanyayaoriehoozeanisinisy ny point de presse natoay teonnyanteny mirampirenena ti o zany ny commission ny komisiona tsy resaka ntoko amyommision mpikambana ny solombavam-bahoaka tsi rairay tany am-piandohany mandah de mifidy izay commission iesany mandritra anle mandah zany hoe ataoko hoe tena sendrasendra na vokatry zay sa fidy ny solombavam-baoaka tsi rairay zay e na mpikambana azy eo anatiny commission ray zany hoe tsy misy tendansea politiqe mihitsy eo anatiny commission anankiray fa tam'ity ndray mitorako ty dia saika maro anisa tao anatin'o recommission anakoroa ny asa ho an'io reo volavolan-dalàny reo a ireo solombavam-bahoaka nirona tam'y fanavozana sy fametrahana amendement tao anatin'iotimma mapara zany io resanao tsy tima sy mapara fotsiny u u fa nisy time tao misy mapara atao nisy mmm tao misy misy psd tao misy andeham-pandan b dbe tao fa zay le teny inkoteo hoe tsytsy tsy firehina politika no nitondra n'lay fandiniana azy tany anatin'ny vola volavolanda tany anatin'ny vaomiera azafady tsy firehana politika le solombavam-bahoaka fa ireo solombavaam-bahoaka efa mpikambana hatram'izay atao anatin'ireo commission reo no nitoviny hevitra niaran'ny rona tsy hoe izy rehetra moa zany e misy voty any any am'y commission fa maro anisa niaran'ny rona nakany am'yfanafanaovana anireo amendement reo uude mm rehefa -hmm. mandeha nefa ley izy tonga teny amin'ny anteni maram-pirenena teny atao amin'ny fivorina hitambaram-be lany iany la izy inona ary zany zao lay ho ataonareo akotrany hoe efa tonga ianareo mantsy tsy afaka tonga de miresaka amin'ny asese fa fiandry la nataonareo teny inona zany no ataonareo zany zao akotran'izay ohatra hoe raha ohatra ho ny asese milaza fa hoe manaraka ny lalàny ity milalam-panolerany ity didy tsy volany ity ti didy lalana fehizoro lalàna fehizoro ty de anahoana mety hotoy hany andre matoso lo mavambaoaka mamelah ianao anoo ivalin'la fanontaninao voalohany le oy ianao hoe tsy nampitovyhevitra de hoy ateo hoe niendry ny votohoatin' la lalàny aloha la tsy nampitovyhevitra voalohany fa zavatra anakiray faharoa tsy nampitovyhevitra de le voalazanao atao hoe ny fomba nandaninan'la lalàna teo anivon'ny vomira hita hitambarabe na a sience pleniere satria misy idingana voafaritry ny réglement iterrier n'ny assemble ami'ny fandaninany reny lalàna ireny rehefa tonga atao anivon'ny asience pleniere le izy a ami'y mahalalàna feizouro azy de misy ny farafahankeliny minisa tsy maintsy tratrarana de raha antsika mahalala zay le hoe enina mifitopolo tsy maintsy solombavam-bahoaka enina am fitopolo roa-patelo m mpikambana ao amin'ny assemble national roapatelo ndraiky ambidimapolo amzato no malany an'lay atsasa manila ave zay sa oe roapatroapahatelony a azafady azafay diso a azafady diso aa atsasa manila aloha atsasa manila fanyfanonganana vao roapatelony dia izay a io le enina am fitopolo ioa no andrasana fa rehefa tonga teo anivon'ny siance pleniera lay isy tami'y fotoana voalohany tokony atongavany teo a de samy nahita fa sarotra na ho an'ny an-danony na oan'ny akilany ny ahita enina am fitopolo fa izahay a izay nanoana ny amendement nataon'ny commission natao tany anivon'ny commission dia efa ndresaka tami'y solom-bavam-bahoaka zay azony resahana rehetrarehetra

lay fandinihanalizy teo anivin'ny sience plenière zay natonga an'iny hoe tam'y talata vo tateraka le izy taty am'y troisième session extraordinaire zay vo tateraka le izy de rehefa tonga teo de na raha ntsika nahita teo a dradradradrainaoe ombieny ombieny ny zavatra nitranga teo hoy ianao hoe mampafantatra ny vahoaka hoe zay tena mampafantatra mihitsy zay hoe tonga de noezahana tsy narah nandingana rehefa manatanteraky sience pleniere aona le votoatin'ny lalànane nytiakoresana hoe mba fanapafantarinareo mivahoaka tokoa ve zany hoe reto daho la isanandininy lalàna efa voalazae vaooavaliko tam'le teo aloha teo zay hoe efa niezaky zay laza lizy vo vita mihitsy ny commission mbola tsy nisy akory ny olana de efa niezaky zay a eao zany isaky nyvondrona parlementaire izay zay resy lahatra tam'le asan'ny commission efa samy nanao nytandrify azy a fa ireo commission pikabanao anatin'ny commission koa de samylaza ny votohoatin'ny resaka atao de miverina any am'le séance plenierea milaza hoe tiao koo zany nisy a'le tsy vitivikevitra anakiray a izay taty amin'ny an-danony a nahita fa nisyny dinganna ny ny etapy tokony harahana amin'ny fanaovana fandanin lalàna lany amin'ny siance plenière zay mol le hoe adihevitra miakapobeny izay tsy nytanterahana tami'y talata lasa teo iny a ho andreo reo lalàna roa voalohany fa tonga de adihevitra isana andininy nonterena ho tanterahana sy nanaovana yifagafanareo ihany ve zay ony floany antemalampirenena tsy nangataka an'izany zay ary tsy azo angatahany zany fa zavatra tsy maintsy tanterahana amma- amymahadingana feran'ny lalàna azy a natanterahana ny fandanila lalàna tsy azo angatahany zany na nangataka an'izany ary zay tsy azo ekeny zany fa zavatra tsy maintsy atao zany ary ny tsy fanaovana le izany na tonga anay nidradradradra hoe tsy araka ny tokony ho izy ary tsy araka ny lalàna nandaninaniny ireo lalàna fizory reo ka ho nao andre matorotsy ny mbavimboaka ny avy amin'ny tiako madagasikara zany zao raha jerena satria ianareo niady mafiny amin'le tsindresanao mihintsy matsy zay tsy mantako ny antony nikasika an'le hoe bulletin numéro deux ina marina ny tena mahosanareo amin'le hoe tokony apetraka na tsy tokony apetraka zay ve tsy zavatra tokony mandeha ho azy raha olona madioso marina tokoa ve no mirotsaka inona moa ny tena atahoranareo le bulletin numéro deux io nge tsy resaka madioso mm marinae -hmm. fa le footi pissineny kazier judiciaire mihitsy a no voakitiky io lalàny io ny kazier judiciaire amin'ny akapobeny a misy karazana bulletin anaki telo raha antsika malala fa numéro un sy ny numéro deux tsy natao hoan'ny saramba be bahoaka hoan'y olom-pirenena tsotra zany hoe raha za zao ano andeha ho any amin'ny fitsarana ka angataka ny bulletin numéro un ako na numéro deux ako amikazi judiciaire tsy amomea zany ny zapanra raham-pizzara um, ka rahfalasa lalàna ave ly izy tsy ka tsy nisy lalàna manovaka iozayle lalàna nataonareo teny amin'ny antimirap ts manovan' zay io lalàna io a fa tonga de manery fotsiny hoe tsy maintsy atao piece jointe amin'ny kandidate eny ka ino na tsy alahoay tonga de lefa ny fitsarana fona iny makany misionera ra ny fka any oalanamisione ny la olana de zao ao anatin'la lalàna de ilay candidat la la no manapaingotra bulletin numéro deux io pièce jointeary anderahoe yzay tokoa rlis fa hoe tsy alaina ndray fa tonga de mandeha makeny metyndray va zay sa tsy metadea any am chenitoa de lefa fitsarana taka mahazatra azy any any amcheni satria zay foana natao htra am'zay tyayzat ana'l azay n nahaga taka ale iionge araky vtennao araky vlzanao e zay foana nananazyatram'zay maka bulletin numéro troi nycandidatde le bulletin nméro ti Mm. no alefa mpanarahana kandidatura fa zay ataon'ny mpikarakarany fifidiainana any na maka bulletin numéro deuaianaro rery ve matsiaro hoe voadona ao anatin'zany sa nale mpitondrananao a'le izy koa rahave na ale mpitondra nanao an'io arovoan'io u a zay ny tsy azonay am'le izy a zay a nametraka fanotaniana mihitsy mm hoe -hmm. iana misy olona anankiray aminay rety to hilatsaka -hmm. filoampirenena azo an'io bulletin numéro deux ve zay rehefa mangataka tsy voavalin'ny for tekhnicianinazay fa azo ceni angatany zany raha ohtra izy cenni afaka mangataka mm sampandraram-panjakana fitsarana afaka mangataka mm zany hoe -hmm. mety mm tsy anareo -hmm. mivantana mm ani zany fa hoe -hmm. ilaina any amin'lefa firotsahana re amny ceni zanye izy a raha kaz ay nemefa nnyvoarafitra ho -hmm. anatin'la volavolany dalàna de izahay mivantana ny tokony akan'le izy zay ny tsy mabety azy a mahatonga any tonga de mihefitra blocage ho -hmm. an'ny kandida rehetra io hoa no a andrea matosi ny mba mboaka raha izay no drafitra a zany hoe mety mahatsiaronareo fa voasakana ao anatiny inona ny dravitra be ina ila plan be zany zava-misy de zao ny tanjontsika rehetra ny tanjono solom-bavam-bahoaka raha ohatra nandrafitra n'io lalàna io de ni ananana lalàna anaovana fifidianana ekeniny rehetra mivokatra rehefa avy eo mba tsiisy ny contestation fa zey vokatra eo a de zay zany ze lany eo a de apetraka am' toerany -hmm. mm ho floa ho solombava mbaoaka sensisa sinsisa raha référendom amony resaka de za hevitra lagny eo de zay noho izy fa ny olana de rehefa mahita an'reo le io le oe volavolan-dalàna natolotry ny gouvernementty io zay de mahita hoe tsy mampitovy hevitra ny rehetra io zavatra io atya mpiandohanytsika aty ampiandohan' processus mbola ti amin'ny adoption an'leloha de efa tsy mitovy hevitra ary zay resy lahatra mahita zay mahatsinjo lavitra zay fa ho sarotra ny anyakenny besiny maro na ny mpandray anjara na my mpanao politika na ny mpanaramaso na ny vahoaka mpifidy sarotra ny anyakeninreoa ny vokatra fivitianana raha io lalany io no ampiarana de hoanay fozany detefatratra anaro an'izany tokoasao hoe eafantatra tokoa ve nihevitry mivaoaka tsy manaiky tokoa izy zao noho izy a izahay za manokana aloha am mahasolom-bavam-bahoaka efa manao ny fomba reetrareetra azona ny hevitry voaka akoatra ny fanafandalinana sa ny fanadiadiana efa ataonay ary zah mresaka aminao de atao anati'le commission mambora nyo commission nanao an'o nanao an'io reoamandemo reoa ka zahay mahita tamin'ny alalan'ny expérience efa niainantsika teto am'ny fierenena tam' tantara pirenena rehetra hatram'izay fa mamerina problema isan-karazany ary iteraka crise poste electoral ny resahako eto aloha crisy aorin' fifidianana raha io lalàna io kanefa nyteny foana koa atato oato hoe zaho zay de efa mahita hoe lasa crise pré électoral sadyno efa misy zao vokatry io efa tsy fitivikevitra tam'y fomba ny adoptena andreo lalàna reo ndikan'zay nidika an'izay ho anay tsy azo asiana fifidianana amin'ny ana avy amin'olalana reo lalàna reo tsy toko tsy azo asiana fitsy azo ana tanterahana fifidianana ireo lalàna ireo a fa mampisara mahmpizarabazany andrio matosiny mahavimboaka ny madagasikara aminao ve ilaina tokoa ny famantarana ny vola ampiasainareo mpanao politika mba ho fantatry ny be syny maro amin'ny fanaovana politika sy ny fanaovana fampialezankevitra sa hoe aleo tokoa samy manao any fotsiny de zay laniny any laniny ny famatsim-bola amin'ny fanaovana politika tokoa de na abe resaka atato ato is- isika izahaya miady a manoana ni ady atao amy famatsi amin'ny famotsim-bola sy ny fanaovana kolokolo ka raha sanatry avy amin'ny alala any dreo no amatsiana fifitianana ohatra ama-tsiana tsy fifidianana moa zany fa ny propagande electoral izahay a de mahita hoe azo enjehana mm -hmm. araky ny lalàna mife ny famatsiam-bola ny ady amfam- famotsim-bola famotsiam-bola zavady sy si, ny ady am'ykolikoly kul kul a ny candidat na panao- mpanao politika manao an'izany <laughs> fa efa misy ny lalàna izay mifeh- mifeh han'dreo reo ina moa zany ka- uh, eloko anakiro reo izay efa napetraka taloha ary no izahana nao vaozana foana ihany ka inona mahatonga anareo tokoa hoe andany le hoe aaa azapidirina ato anatin'nyiti lalany ity mihitsy ny resaka hoe famatsim-boly zany fa aleo hoany fotsiny zany inona mahatonga an'izany endreo mato tsy de tena le resaka famatsim-bola aloatra fa eo am'le fomba entina anaraha maso be lo ah, fomba entina anarahamaso ny Ni... ny inony ityizyle vola ny fiitatanana an'le vola misy zavatra tena lefatanana sa le volaampiasaina aha le le fitantanana mihitsy atramin'ny firafotry ny fitantanana mihitsy ka tsy tokony mangarara tokoa ve zany andrea matoosiny maomboaka sae le innanny afenina tokoa o anatin'le fitatanats misy tsy misy afenina le izy zay le mangarara de adavintsika fa zay le teny inko anao hoe le fomba anara anarahamaso mihitsy a ny lasa mi bloque an'le fomba fitantanana tsy ato ampilantanako moa lenga mo manakana zany ny mpanaramaso hoe ty tsy azo ampiasainareo ty azo ampiasaina tsisy fanakanana aty aloha fa rehefa tsy araky ny heritreretin'ny maso maso mijery de eo no ampisy olana rehefa avy eo satria na de volan'ny antoko aza no ampiasaina tsy na ny mpitantana ala izy na ny atao koa ha ny mpitantana any antoko a raha tsy afaka mananjo hitantana an'la vola araky ny tokonyh izy raha voalazan'lay le volavolan-dalàna ka le izy moa zany resaka manidina dolo zany resaka zany satria tsy hita ny olona tokoa le le tena votohoaton'ny dalàna ndreha matosony mavamaoaka fa eo amin'ny lafin'zay rah politikua zay niravina tokoa hve nidisadisa nyisy teo anareo antoko tim sy ny antoko mapara tazana ny fampitantana amn'izay taorina ny adyevitra be nanomboka tamin'ny taona sivy sy roarivo sy ny fifanompana fozahorana sy ny avorazana antoko politika anakiroa ianakira movondrona antoko samy mana maizy azy zareo samy manana ny anto ny ina ren lazako azy ny hevina izy fomba fijerany raha raham-pirenena ary ary nisy tantara zay araky nivoalazanao zay a izay tsy hoe nampifandray akory fa nofampikasohany dreo atokonakoro reo fa ny zavatra laza tiako olazaina de zao ny fiarahana ny fitovipojery ataoko hoe fitovipojery am'y reto volavolan-dalàna anaky telo reto dia eny anivony anteny miereampirenena eny anivon'ny groupe parlementaire no mitranga tsy misy zany fifanarahana manaradrafitra amin'ny antoko anakiroa na telo na efatra na maromaro a izay mandrafitra nydreto le plateforma anakiray mitsipaka ny fomba nandanina ny vovolavolan-dalapano renany io satria tsy ny tima sy mampararerino aho misy atoko politika hafa -hmm. ao fa ianareo no tena misongadina enye satria zahay maro anisa ao resaka isa fotsiny io fa rehefa mitambatra tsy zahay rerinao tsisy dikany akorondray ra anisanay mitambatra fa rehefa miaraka amin'ny iny ty izy ny andependance ny atoko hafa de la vitsy anisandray ary ray fa izahay moano noresahana satrinareo no tena mmainina n'le izay izahay ny resahana satria atao hoe izahay notazana ary zay no mora hita ao anatin'le izy kanefa za de miteny anao fa misy olombavambahoaka avy amin'ny mmma tena mitaria anio movement io misy orombavambahaka avy amy psd tena mitaria a'io movement io mihoatra lavitra ano izahay ka zay ny teny any ko hoe tsy misy fia mihitsy na aey azr aaa aoanatn'yass naia de miaingy avy any amin'ny faharsendahatry ny depute sy mivondrona parlementaira tsirayraya zany hoe ny fiaraha miasa zany a de um mm, ataoko hoe mifantoka tanteraka am'ireo volavolan-dalàna fihizy ro anaki telo reo nyresaky etomanyfi mm. ve amyi tsy miresaka anyzanytsika mm -hmm. eto tsy miresaka nyzahany zahay fa io a misy volavolan-dalàna anaki telo reo a mitovy ny hevitry reo deputé telo am fitopolo reo na na inona na inona fiaviany de miara-mirona manao zay ampipasi ny hevitra zay atafitany ezaka atao de ny filazana fa tsy ara-dalàna ny fomba nandanina anreo volavolana lalàna fehizory reo a ary tokony ampidirina ireo amendement isan-karazanyroh hhrasna tao nisy evatra be efapolo nyraisina atao nysy olomavambahoakay loavambahoakaave avy amin'ny mpanoanany misy evatra be fapolo ny amendemetna raisinatao ny tena marina tsy amendement reo amin'ny séance plenierange de zao e entina nyvokatry ny asam-bomiera raha misy a manana soso-kevitra hafa de eo no andraisanazy fa ny zavatra ny tranga zany hoe miseu bazer amin'ny asam-omieraa raha ohatra zany fanotaniana mipetraka de zao iza mitsipaka ny asam-bomiera iza n manoana ny asamy vomera iza no tsy manaka ambara ao anatin'le le izy de zavatra nitranga de zao ni tsipahana systématiquement ny asam-bomiera fa nasiana saritsarina amendement any amina linéa vitsivitsy a anga tokoa moa tsy maintsy le anareo iany tokoa no tsy maintsy ekena zanyka zay zay no lazaiko anao teo hoe rehefa tonga ao anatin'ny sience pleniere izy zde aoa ao no mandrainy sosokevitra fa ilay fomba nitondranan'le izy tao mihitsy ny tonga de hoe raha ny endriky ny amendement nataony asam-bomiera de tonga de nitsopahana systématiquement a isaky no mitranga fa efa misya poinkely vitsivitsya ndraindray alinéara ary teo ateo koa <es> napisi'ny tsy fitovikevitra satria alineanankiraha iny nasiana soso-kevitra avy any anyway, amny avy any amin'ny akilany a <tïa> de lasa tsy lasa tsy lay amendement nataon'ny kommission ny resahana fa iny alinia anakiray nasiana fanovana teny ray na roa inyu resaka kolikoly m'ny anteny merampirenena o zy any aloha he aoko zay ny kolikoly atramin'nyoviana tokoa nisy ny kolikoly te amin'ny antena merampirenena raha ianao mipetraka atao nandritrn'zay efatozay efanisy kolikoly foana avet sasanyamteamlosy riay ny oe aoko zay ny kolikoly dia aoko zay ny kolokolo any fiainampirenena ami'ny akapobenyiditra ami'ny mm anteny -hmm. mierampirenenaa na laza mihisy ny anteny mierampirenena hatram'izay hoe misy kolokolo hono malety mono mm -hmm. fomba fomba ny lazana azy atram'zay taoa tao anatin'ny tao ary somary ny briko arandraindreny fomba fandraisana azy satria za mahatsiaro hoe nisy programme atao a'ny antene miera pirenena ny arahana tamin'ny ministeran miahan'ny tekhnolojie vaovao zay nikarakaranany dématerialisation de l'administration de mba nahafahana ny dematerialisena ny asa atao nyivyn'ny antene miera pirenena de nizarahna tableta tsirairay avy ny député rehetrarehetra de nomena adresse email anatin'ny assemble national tsirairay avy mba hanafahana hahafahana manamaivana an'le le vesatry ny administration betaratasy zany de atram' regny avyny lazaina fa kolokoly tam'izany fotoanyzany mety nisy ny kolikoly ianareo anisan'ny voatonotonona ihany ko tamin'zany fotona zany nefa ianareo tsy nyresaka tsy niteny satria voasoety ianareo fa nanao kolokolo tamin'ny androny nanovnanyannanana ny atice cinquanteqatream'y lalapanodrerana nylorana am'y prime ministre tam'y decéancesnyssa yisy o amin'ny antenyooazna aao vtrafattsyfr tsyte

izahay momo izahay mitsipaka an'zany zay tsy miditra am'zany zay e di moinne atokony ayfa zay miaina ao anatin'ny fiana faharesen-dahatra ny groupe parlementaire rehefa m'resaka fa ao zay ao anatin'ny groupe parlementaire anay maheno hoe zaay nisiny contacte de misy manao of rahasala am'zao fa izay tsy miditra am'izany n atoko tiako madagasikara ifondrona tiako madagafa tam''zany nareo tsy tsy mitondra ban de rôl hoe oaka zay kolokolono de fa eninareo raha mifisiny zany tam'zany ianareo anisavontafiditra atao anatiy k tapo tao anatin'zany ni ady tamn'y kolokolo foana zay aropirofony zany a fa tsy nentinareo teny maso maoaka ave ni ady andrasonge aropirofony zany a avya aminay a no nipoira ny parlementaire avieto madagasikara mikambana atao anatin''ny parlementare miady am'ny kolokory era tany vondrona parlementaira sasany tena nisy nandaa miteny anaozany a hoe zay tsy miiditra amineo nisy nand fa ny ao aminaya vondrona parlementaira tiako madagasikara de nidtra somatsaraaryiaa'ii ny aomierairenena no tena maiodrnzayaloa afaka m tena hoemadio zany raharesakakolokolye satria zay mifakalala ny fomba fiasa ary mifampiresaka aoanivon'ny vondrona parlementaire fantanina farany avy azy nahitanareoatokoa n'la telo ami'ny fitopolo teny amin'ny antelo merapirene volaza mantsya misy hoe solomavambaoaka rombin'ny folo avy amin'ny vondrona parlementaira mpanoana ny fitondrana lasanareo ambngadinyr rombin'nyfolo reo amfombahoana naazona azy reo tsy resy lahatra ave izy hoe ty misy deux cent cinquante milion efazay hany nanondronareo azy atramn'zay volany antony andanany tany amin'nyilanytanyesak conciencefarsendahatra io zany hoe rsi lahitra <laughs> izy rehefa niaraka taminareo fa rehefa nakany izy tyozy izy anareo voavidy vola zay noteneanyko anao teo hoe nyfampiresaka sy nyfandresy lahitra zay tsy rairay mihitsy arak' izay tratra de rehefa resy lahatra ry zalahy na ry zavavy de niaraka taminay tena ianareo- ianareo enangee de efa mahita n'le izy e nareo iany de efa mahita an'le izy ena fa le tany ampaodor koa ve tsy resy lahatra sy fandresen'ny-dahatra tokoa zany nontrangatany tsy resy lahatra izy zany fa nahoanany hoe tonga de tondro anareo hoe vola misy profo ahoana tokoa le profo ao andre mahatoson malevoakprfo fa ny amin'ny vo oataka'ny hoanany izymbr oen'ny vahoaka satria resanareo tsy mahandriny bienco miasa ianareo fa resanareo iany lay izy ka mba mangataka akoa ny o le mba resao ihany ko ley izy hoe ina dolo le profo zao e am'y raha raha -pitsarana misy nyskres maintsy azonna izahay tsy de tena mahalalanle ele fizotrany any amy fitsarana am'zao fa tsy afaka koso zay am'zao hoe ilaza paybe masozahatra tsy tokony zay fa so de manimba ny digana fotsiny hoe misy le izy ary misy le izy areektena matoko izaay a ary zao no anaporyfoko ale izy a omaly omaly a de niteny hoe rehefa nametraka an'le reketina teny abianko zaay biankoa azo isna neayyafenoa araka ny tokony ho izya nany profo na ny fitorina na nyatrarerehedafboakamamrahabenrina avy amin'nytiako madagaskara voavityteny ambodratra misotra nao nivain t ato amin'ny radio antsiva mankasitraka anao ary mitrako nyveloma mandrapitafa inykeoir areo rehetraandrai